autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Merci toi amilay nettoa vaovaorana. Nettoa ny Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est mou. C'est tout. Mogul, c'est trop beau avec le JT. mitsidika iretorana maro eto Madagasikara ato anaty le JT miaraka amin'ny Saradi nosiray tsikiray. Falifaly sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Monto Plus. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis manolotra anao ny le JT. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ny logité no ho raha manity ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina manomboka androany anefa izay fanamariana ny fety pirenena malagasy izay voasambotra tany Parisy Omaly Hamady filohan'ny Fédération africaine baolina kitra noho ny resaka kolikoly. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nafonja ny fanamariana ny fahadimy amin'ny fitopolo taona ny débarquement de Normandie isana natrika izany fankalazana izany ny filoha frantsay sy ny filoha amerikana ary ny prime ministre britannique Theresa May. Ampifaliana indray no itsidianay ny tokantranonao amin'ity takariva ity manasa antsika ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nahitana fiovana avokoa na eo amin'ny fanomanana na eo amin'ny fandaharam-potoana ny andro ny 4 jona amin'ity taona ity manamarika izany fanovana izany ny lanonana izay ho totosaina eny amin'ny kianjabeny Mahamasina ka atao ny tapany ariva manomboka androany moa ny fiatrehana ny fanomanana izay daty ny 4 jona izay tokony hiara-entana ny samy malagasy tsy ankanavaka ho hiatrany tompon'andraikitra raha nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety androany izay isan'ireo nanatrika izany Jasiel Nzarafeno Sidolfa Rakotoniaina. Novaina ny fandaharam-potoana ny lanonana fanao eny amin'ny kianjabe Mahamasina isaky ny 4 jona atao amin'ity taona ity. Ivoa amin'ny 7 ora maraina ny vavahady ho an'ny sarabam-bem-bahoaka. Tolakandro tokony amin'ny 2 ora kosa vao hanomboka ny lanonana iarahana manamboninahitra Isatsokajiny. Aorian'izay matso arahana fampisehoana ataon'ny tafika ary faranana ny fiaraha mikorana miaraka amin'ny mpanakanto maro. Arak'izany tsy isy fiaraha misakafo eny avoloha toy ny fanao isan-taona. Omen-danja ihany koa ny filaminana hoy ny avy eo anivon'ny Gendarmerie. Dia efa misy ihany koa ny tarina zany ny fepetra fametrahana zany filaminana zany amin'ny fiandenana ireo faritra izay mety miantoka ny fampandehanana ny lanonana ary toy izany any amin'ny faritra ambanivohitra dia tsy maintsy anaty venina ihany koa satria tsy mety Mahamasina irery no misitraka amin'ilay fety dia anaty venina ihany koa zany ny fandefasana ireo tandro filaminana amin'ny tontolo ambanivohitra. 20 andro mialoha izany hoe manomboka androany ny fankalazana io tsingerin-taona fa 7 taona ny iverenana ny fahaleovantena ny malagasy io. Ankoatra ny fananganan-tsaina isa-tokantrano, isy fampiratiana ireo tahiry tsara ny fahaleovantena toy ny eny amin'ny zaridaina na Antaninarenina. Ankoatra izay, misy ihany koa fitsidiana ireo toerana manan-tantara eto Antananarivo renivohitra atao isan'andro. Miala eto tsika zany dia mazava ho azy fa tsy maintsy tantaranareo ny vatolahy ny fahaleovantena hitra amin'ny kianja ny fahaleovantena izay misy an'ny anabarana am-pomba ofisialy ny fiverenana ny fahaleovantena dia mandala ohatra amin'ny lapan'ny Ambohitrirohitra tsika satria koa zany lapa-panjakana
dia rehefa tonga izay dia miakatsika zany makeny tunnel Bouddha iny satria hitantsika amin'ny sary koa zany fa tamin'ny lalana iny niverenan'ny ireo solom-bahoaka malagasy tamin'izany fotoana izay izay natao siesta tany Frantsa niverena tato amintsika dia miakatsika makeny Andohalo. Zany hoe ny Andohalo misy an'ny tsangam-bato koa zany ny Andohalo anaty jardin Andohalo ny République malagasy izay ny nambara tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 7/5/1970 dia rehefa tonga eo Andohalo tsika dia miverina zany tsika midina indray mankeo Ambohijatovo ambony dia makeny amin'ny kianjany MDRM etsy Ambohijatovo dia faranana eo amin'ny arabe fahaleovantena moa zany le sortie izay dia miverina tsika eto Antaninarenina izay marina fa maimaimpona izy ary manomboka amin'ny 10 isan'andro manomboka amin'ny zao androany ka hatramin'ny 9 Jolay. Fanamarihana ihany ny fety aman-danonana fanao rehefa fotoana toy izao. Ny fizakantena ny fahaleovantena ho an'ny firenena iray. Nanamafy izany ny tompona andraikitra fa tokony hanana fo feno fitiavan-tanindrazana, toe-tsaina ity fandrosoana, fihetsika mendrika sy feno fahendrena amin'ny malagasy, izay no taratra ny fandrosoana. Fa ohatran'izay ihany koa dia mbola vitsy ny olona izay manangan-tsaina aloha tamin'ity androany ity ho an'ny teto Antananarivo sy ny toerana manodidina. Ny ankabeazan'izy ireo izay nilaza fa rehefa manakaiky mihitsy ny daty ny 4 jolay izay vao iroso amin'izay fananganan-tsaina izay izy ireo ho mariky ny fahaleovantena ny firenena kosa ny fananganana ny sainam-pirenena hoy ireo olona sasany izay efa nametraka ny sainam-pirenena mialoha ny tety tokantrano maromaro ary mitatitra ny vaovao manodidina izay Pierre Zafindramanana sy Stéphane Rakotomalala. Ampolo mahery ireo tokantrano nahitana sainam-pirenena nitsangana androany tetỳ amin'ny fokotany Manarintsoantsinanana ety Ampefiloha. Mbola vitsy raha oharina amin'ireo tsy nametraka. Vao nanomboka ity volana Jona ity raha ny fanazavana dia tsy nisalasala nanangan-tsaina izy ireo. Tamin'ny lakamisy herina angamba tsy tadidiko ilay izy tsy andainga moa hoe fa lalako hoe manangan-tsaina zany dia hoe fetin'ny firenena zany. Efa nanangan-tsaina izahay tamin'ny herinandro. Ny antony dia fetim-pirenena ny malagasy rehetra izy io fa tsy an'ny vahiny akory. Nisafidy andro hafa kosa ireo tokantrano tsy mbola nanangan-tsaina androany. Tao ireo tsy afaka nanangana izany noho ny tsy fananana fotoana hividanana saina vaovao. Nisy kosa ireo izay tsy mbola zatra nametraka izany fa miandry ny fetim-pirenena mihitsy. Mbola samy vidiana fa rovitra kely le taloha. Misy rovitra kely dia anangana ka tsy maintsy manangana. Natao hoe fanajana fotsiny amin'ny firenetsika ara sy ny tanindrazana. Mbola tsy nanangan-tsaina zao izay. Ie, mala ny eritreritra nanangana ihany rehefa tonga 26. Inona ny antony hoe amin'izay fotoana izay mihitsy izay vao anangana? Efa izay foana no natao hatramin'izay hoe fankalazana ny fetim-pirenena zany. Mbola tsy nanangan-tsaina izay. Inona ny anton'izay? Ary mbola tsy maintsy hoe anangana foana fa mbola tsy navidy. Nilaza tetsy ankilany ireo sefo-pokotany fa efa nanao fanentanana 2 andro mialoha mba hanangana ny tokantrano sainam-pirenena. Efa nisy raha teo ny fizarana maimaimpoana izany ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina. Mikasika ny fananganan-tsaina dia efa nanao fanentanana tetỳ amin'ny fokotany izay. Ny ministry ny polisy ara moa efa nitsidika ny tetỳ mihitsy dia nizara saina tetỳ dia maniraka an'le chef secteur sy amin'ireny no manentana ny isaky ny tokantrano isaky ny faritra any. Marina fa manomboka anio ny fananganan-tsainam-pirenena. Fanabeazana olo-pirenena vanona maneho ny fitiavan-tanindrazana amin'ny alalan'ny fananganan-tsaina. Io kosa no teny filamatra amin'ny safidiana. Tsara ihany koa ny mampatsiahy fa misy refy dikany ara-dalàna ny sainam-pirenena. Eo amin'izay sainam-pirenena izay hatrany sehatry ny politika. Tsy misy afa-tsy ny kaomina irery ihany no mitaratra ny atao hoe volom-bahoaka hitsinjaram-pahefana eto Madagasikara amin'izao fotoana hoy ny Sefafi.
rafitra tetezamita nanandramana ampizoroana ny faritra izay noferana aharitra roa taona tany am-boalohany tamin'ny taona 4 any no mbola ampiarina ankehitriny hoy ny sehatra fanaramaso ny fiainam-pirenena. Sosikevitra arosin'izy ireo amirenana izay fitsinjaram-pahefana tena izy izay ny tokony ampiarana ny fikarakarana ny fifidianana isam-paritra amin'ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna mamintiny izay tatitry ny sefafi tamin'ny ity volana jiona ity izay rindra tahiry Sidolfa Rakotoniaina. Mitarazoka loatra ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tanteraka no sehatra fanaramaso ny fiainam-pirenena. Hatramin'izao dia mbola anivon'ny komini irery ihany no ahitana izay fitsinjaram-pahefana tena izy izay. Mandeha ila nefa izany hatramin'izao satria dia tsy afaka miara-miasa ankalalahana mba hitondra makany amin'ny fampandrosoana ny filoam-pokotany, ny ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny faritra. Voalaza tao anatin'ny fanambarana navoaka ny sefafi fa tokony hifanindran-dalana na ho vita amin'ny alohan'ny farantaona 2024 avokoa ny fifidianana eo anivon'ivondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ho an'ny faritra sy ny komina. Fomba iray mety ahafahana manararaotra tsara ny fananganana faritra ka hanafainganana ny fanatanterahana izay fitsinjaram-pahefana izay io. Anamora kokoa ny fifanankarozan-kevitra eo amin'ny komina sy ny faritra ireo fifidianana ireo raha ny fomba fijerin'ny sefafi ka ahafahana mampifandrindra ny tetikasan'ny faritra amin'ny fanambin'ny fampandrosoana ao an-toerana. Ity fiarahamonim-pirenena ity izay mbola manohana hatrany ny heviny dia ny tokony hifidianana ny sefo-vokotany amin'ny alalan'ny fivoriam-be-pokon'olona sy ny fifidianana mivantana ireo mpanolontsaina ny tanàna. Ireto farany no hifidy izay ho ben'ny tanàna ho hatrany ny sefafi. Hatramin'izao dia tsy nahita-boka ny fanarana ny rafitra nametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy ho hatrany ny sefafi ka nampitarazoka izay fampandrosoana izay. Sosikevitra narosin'izy ireo ny hanomezana fahefana malalaka ny fitantanana ny loharano-karena amin'ireo vondrom-bahoaka paritra ka tsy tokony hitantana ny ministeran'ny atitaziny azy ireo intsony. Izay no mahakasika an'iny fa eo amin'izay fiainam-pirenena sy ny politika izay hatrany dia tapitra ihany koa ny fandraisana ny tatitra sy natao-tantaratasy avy amin'ny CRMV. Efa voarain'ny sonina ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana avokoa ny voka-pifidianana eny anivon'ny sampana mpanisavato 2020 eto Madagasikara. Efa nanomboka kosa ary vinavinaina ho vita amin'ny 13 jona ho avy izao ny fikirakirana ny vokatra raha ny fanazavana hatrany. Kandida miisa 4 tamin'ireo 12 kosa hatreto no nahazo alalana hanao fampitahana ny voka-pifidianana tao ireny fangatahan'izy ireo. Vaovao tanteriny Pierre Dindra Zafindramanana Sianja Rakotonorainy. Efa ao anatin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana solombavam-bahoaka avy amin'ny distrika 17 ny seni amin'izao fotoana izao. Omaleriva no tonga teto an-toerana ny vokatra izay nandrasana avy any amin'ny distrika ny Marolambo. Voka-pifidianana avy amin'ny distrika 12 no vita kirakira isaky ny 420 ora. Nametraka fehim-potoana sady ny seni amoana ny voka-pifidianana solombavam-bahoaka Vonjimaika. Arak'izany dia ho vita amin'ny 17 ny volana jiona izao ny fikirakirana n'ireo voka-pifidianana rehetra ao anatin'ny distrika 17 ary dia ny zoma 14 ny volana jiona no mikarakara ny fanomanana sy ny pitsopitsony rehetra hiatrehana ny famoahana ny voka-pifidianana feno Vonjimaika ny asabotsy 12 ny volana jiona ny eto anivon'ny seni Foibe. Efa nanomboka ihany koa ny ariva teo ny firosoana ireo kandida ho solombavam-bahoaka nanao fampitahana ny voka-pifidianana. Efatra tamin'ireo kandida 12 ihany no voalaza fa nahazo fankatoavana hanao izany noho ny fangatahan'izy ireo nanara-dalàna. Rehefa vita ilay fampitahana dia misy ny fitanana an-tsoratra atao procès verbal ka tranga roa no mety hitranga na zany mitovy tanteraka ny voasoratra ny antotanisa rehetra ao anatin'ireo fitanana an-tsoratra roa reo ny avy amin'ny kandida sy ny ampiasain'ny senia na misy tsy fitovizany amin'ireo PV roa reo ka izay zava-misy izay no soratana ao anatin'ilay procès verbal hoe mitovy tanteraka ve sa tsy mitovy ny voasoratra anatin'ilay senia ary dia atao telo sosina io procès verbal io ny ray omena n'ilay kandida hanaovan'ny fitoriana raha ohatra ka ilainy zany raha ohatra ka sendra mahita zavatra tsy mitovy taorian'ilay fampitahana izy ny ray mijanona ao an'ny senia ary ny ray ho alefanay any amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana.
mifarana androany ankoatr'izay ny fepitoana farany ametrahan'ireo voamery amin'sahana ny fanaramaso ny fividianana ny tatitra nataon'izy ireo. Taritra avy amin'ny fikambanana roa tamin'ireo 9:30 ihany hatreto no voaray ny seni. Ny laza ity farany fa tsy ekeny intsony ny andraisan'ireo fikambanana mpanaramaso ny fividianana izay tsy nanatitra taritra amin'ny fividianana ho avy. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana kosa dia naharay fitarainana sy fitoriana ampolony izy ireo mikasika ny fividianana. Ankoatra ny tsy fetezana sy ny tsy fahatomombanana teo amin'ny fikirakirana toy ny lisy-pifidianana dia mifototra amin'ny fandokian-dalàna sy alabato no betsaka amin'izany. Nanambara homana pirofo maro sy mitombona mahakasika izany antokotima izay nandrotsaka kandida maro nanerana nosy ary nanambara izy ireo maly tetsy amin'ny foibe toerany tetsy Belair fa tsy emtritsony fa vonona hitaky ny marina. Kandida tsy miankina maro ihany koa anefa no nametraka fitoriana teny anivon'ny HCC mbola eo mpandinina izany hatreto ireo mpitsarambony eo anivon'ny HCC na dia mbola eny anivon'ny senia zany fikirakirana ireo voka-pifidianana manerana ny nosy. Anaraka dokam-barotra isika ary hiverina eto afaka fotoana fohy. Ito ny logika ao anatin'ny atoatrany isika anisan'ny vaovao iray lehibe ihany koa misy anisamborana ny Amad feon'ny kapana ny fédération africaine ny baolina kitra tao Paris io maraina io. Resaka kolokolo moa no antony isamborana azy izy izay raha ny fampitam-baovao hatrany dia nanapaka ny fiara-miasa tamin'ny Puma mba hiova mpiara-miasa hafa. Andeha rahantsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Nosamborina androany tany Paris ny filohan'ny fédération africaine ny baolina kitra Amad. Raha araky ny fampitam-baovao no henoin'ny Oaklif na ny sampindraraha miady amin'ny kolikoly sy ny eloka be vava harabola. Nambara ho antony izao ny fanapahana fifanaraha-piara-miasa nataon'ny CAF tamin'ny Puma. Izy ireo izay avy hatrany dia nanao fifanarahana vaovao niaraka tamin'ny orinasa Technical Steel. Nambaran'ny sekretera jeneralin'ny CAF teo aloha Fami fa nanosika ity fiaraha-miasa ity fatratra Amad sy ny mpiara-miasa amin'ny akaiky anankiray. Tetsekilany nilaza ny filohan'ny CAF fa fanapahan-kevitra iombonana sady mangarahara avokoa ny fanapahan-kevitra ny raisiny nandritry ny fitantanany. Marina fa mandritry ny fivahinianany any Paris manatrika ny kongresy ny FIFA no nahavoasambotra ny Amad. Izy ireo izay vao nanapa-kevitra ho maly alarobia ny amin'ny amerenana ny lalao famaranana teo amin'ny fiadiana izay tompon-dakan'ny Afrika amin'ny baolina kitra ny aona ny Espérance de Tunis sy Wydad Casablanca. Fa ohaton'izay ihany koa dia efa maro ireo atleta manana fahasembanana nanandratra ny voninahitry Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena toa ny Jeux des Îles. Tsy ampy tosika anefa izy ireny ary mangataka ny ananganana na federasiona ho azy ireo. Ankoatra ny mahafitaizana vatana ny fanatanjahantena dia ilaina amin'ny fampivoarana ihany koa izany ary ity vaovao entiny Fenoajariana sy Zorandriatsalama ity. Tafiditra ao anatin'ny fitaizana ireo zaza sy ankizy manana fahasembanana ny mitaiza vatana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Manampy azy ireo isokatra eo amin'ny fiarahamonina izany ary anisany manampy azy ireo ny mpanabe. Ny fahafatsain'ireo ankizy ireo zany dia afaka misokatra afaka mivelatra ohatra ny ankizy rehetra dia misy ny ambaratonga rehetrarehetra ao aminy zany manomboka amin'ny kely ka hatramin'ny lehibe. Mila tosika ireo atleta manana fahasembanana eto amintsika satria dia misy amin'izy ireo no nahavita zavatra tsara lavitra noho ireo ankizy tsy manana fahasembanana. Efa nisy tamin'izy ireo no nandray anjara tamin'ny fifanahana ara-panatanjahantena teto amin'ny faritry ny Ranomasimbe Indianina. Isan-taona ihany koa dia misy ny kilalao ara-piralahiana eo amin'ireo zaza sembana sy ireo ankizy mpianatra tsy manana fahasembanana. Ny fanaovana fanabeazana ara-batana sy fanatanjahantena dia fitaovana anankiray zany ahafahan'ny ankizy zany miaty na hoe inclure ao anatiny ny fiarahamonina. Dia tsika moa zany efa mametsaka foana hoe ny ankizy manana fahasembanana zany dia ohatran'ny zaza rehetra dia tsara jerena zany hoe inona ny zavatra tokony ataony mipetraka maka rehefa ty amin'ny olona manana fahasembanana dia hoe arakaraky ny fahafahany dia arakaraky n'izay zava-bitany zay zany tokony hojerena. Andia amin'ny faha 2020 ity hetsika ara-panatanjahantena karak'ireny vivre ensemble ity mba hanampiana ireo ankizy manana fahasembanana ifandray bebe koa amin'ireo ankizy mitovy aminy. Eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa ny vaovaontsika manaraka.
ny ampy 27 ireo mpilatsaka ny sitrapo avy amin'ny Piscor eto Madagasikara. Maharitra 2 taona no izanonan'izy ireo eto amintsika, ankoatra ny sehatra ny fahasalamana, ny sehatra ikatrohan'izy ireo ihany koa ny lafin'ny fambolena sy ny fiompiana androany kosa moa no fotoana izay nanaovany izy 27 mianadafy ny anana amin'ny mahapilatsaka ny sitrapo ny Piscor azy ireo. Isany nanatrika izany miaro Sorojo Ravaka sy Zora Andriatsalama. Ampivoatra ny tontolo ambanivohitra, ampiatra fomba fiasa vaovao amokarana sy iarovana ny tany, ampitombo ny karazan-tsakafo azo tsifaina. Ireo nandraikitry ny Piscor misehatra amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Ireo mpilatsaka sitrapo eo amin'ny fahasalamana kosa ampiatra ilay tetikady vaovao hoe Care Group navondron'ny reny mpitarika ara-pahasalamana. Izy koa ny tantsoroka ataon'ny Piscor isorana ny aretina mpahazony zaza, iadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka, ny tazomoka ary ny aretina avy amin'ny rano tsy voadio. Në volontere ahos që hampianatra si te hianatra kulturcajna Malagasi ari te hizara kulturcajna Americana Malagasi. Hande ani vuitsu kakini ambalikisak. Hitubuke Tanjuri Rahu, te volontaire fa Satria Tea Malagasi, Tea Miasa Malagasi, Tea Hitubuke eto. Misy 27 menadahy izy ireo no nanao fianianana teto. Maharitra 2 taona ny fepitoana mampilatsaka sitrapo azy ireo eto amintsika, izay paritany amina faritra samihafa toy ny any Atsinanana, Aloatra Mangoro, Amorony Mania sy ny maro hafa. Hankatony adidy izay napetraka tamiko aho dia ny fikatsahana ny filaminana sy ny firalahina eran-tany mandritra ny fanompoana ary koa ao arian'izany. Nisy ny fiofanana nandritra ny 10 herinandro nomena ireo mpilatsaka sitrapo an'ny Piscor ka nampianarana azy ireo ny kolotsaina sy ny fiteny malagasy ary ny voambolana teknika mifanaraka amin'ny sehatra hosahan'izy ireo. Mampianatra zay amin'ny ohatrany hoe fiarabana, fiantsenana, fitaterana fa ampianarako zero amin'ny teknika amin'ny teny malagasy hoe ahoana ny teknika fambolena dia ahoana ny karazana hoe fanantenana ara-pahasalamana dia ampianarana amin'ny teny malagasy. Samy hafa be ny kolotsaintsika malagasy sy ny anjaro amerikana. Raha ka ohatra fotsiny zao hoe isika zao raha hoe ao an-trano mety hoe pravavy sy hoe prala afaka miray trano fa ny anjaro tena hoe manana le toerana manokana ho anajy samirery. Nefa ry zareo mipetraka amin'ny fianakaviana malagasy any Mantasoa any le toeram-piofanana. Hatramin'ny taona 3,770 mihoatra ny 400 ny mpilatsaka sitrapo avy amin'ny Piscor ny asa teto Madagasikara. Endrika fiara-miasa izay maneho taratra ny fifanankalozana ara-kolotsaina ary mampiroborobo ny firalahiana eo amin'ny firenena samihafa maneran-tany. Isan'izany ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy États-Unis. Ankehitriny ary ho avy dia mpilatsaka sitrapony Corps de la Paix aho. Fanatranam-piarahamonina tsy mbola fantatra mazava hatramin'izao izay namono hinakina faty ireo 3 mirahalahy hita faty tao ampitatafika any an-tany fotsy ny faran'ny herinandro lasa teo. Fantatra kosa fa teo ampelantanan'ny miaramila izy ireo mialohan'ny nahafaty azy. Ampolony ireo miaramila efa tao famitorana hoalantsika amin'ny fanampy-panazavana. Ilampolony amin'izao nanaovana famitorana mahakasika ilay raharaha nahafatesana olona 3 mirahalahy tany ampitatafika tamin'ny fotsiny farany herinandro lasa teo. Fantatra fa manamboninahitra iray ao amin'ny Herivonjitaitra sy mpilatsaka amin'ny elinaina vitsivitsy avy ao amin'ny tompy miaramila Ivato ny sasany amin'ireo voaroaroa ireo. Izy ireo ny tomponantoka tamin'ny fandevasana rehetelolahy ireto tany Ambohimahasoa izay toerana nahitana azy farany araka ny fanampim-baovao voaray hatrany. Nilaza ny fianakaviany fa nosamborin'ny mpitandro ny filaminana tany Ambohimahasoa izy ireo nitapaky ny volana May lasa teo. Tsy mbola fantatra reto mivesatra nanenjehana azy tamin'izany. Talanjona nefa reto fianakaviana ireto ranandre
fa tany ampita-tafika Ambohimandroso izay toerana mifanalavitra ihany nahitana ny vata mangatsiaka nisy 3 mirahalahy ary efa mifatotra ny tongony. Nametraka fitoriana ny fianakaviana. Ahina ho navanina izao loiza zao araka izany ireo miaramila nitazona azy 3 mirahalahy. Tsy mbola fantatra treto ny isa marina amin'ireo miaramila voaroiroy. Mijanona ho tsy ambaratelo tanteraka amin'ny fanadihadiana ataon'ny gendarmerie amin'izao. Efa nilaza kosa ny avy eo anivon'ny etat-major ny tafika malagasy fa tsy azo leferina ny fisiana mpitandro ny filaminana mandray anjara amina asa ratsy tahaka izao. Andrasana izay ho toyiny. Andrasana ny toan'izay fanadihadiana sy fanotorana izay fatahaka ny fananisan-taona dia niroso tamin'ny fanaovana ny asa sosialy ny Star sy ny consulat de Monaco sy nyty orinasa Star ity. Teny amin'ny commune Karobato moa no nanatanterahana izany ary anampetsaka ireo olona amin'izao andro renina izao izay etsika ny arahany rotonta teny Ankarobato izay hoaratsika ny fanadihadiana. Ny zara-botofotsy zato teny andafy atsimo Ankarobato ny consulat de Monaco sy ny Star androany fokontany izay anisan'ny voafidin'izy ireo anatanterahana ny asa sosialy fanao isan-taona. Fianakaviana izay sokajiana ho tena sahirana no toloran'izy ireo izany. Sabida zany zay mijery hoe tia tsy ampy milomana tia sahirana dia reny no fidina reny namenan'ireny fa tsy hoe ho an'ny olona rehetra koa fa ho an'ny olona sahirana. Analany atsika amin'ny ririnina ny fanolorana bodofotsy raha nambaran'ireo mponina ny sitraka izany. Misy mitsimbana zany amin'ny andro ririnina sy ny fahasirana ohatry tena ampiasaina fa tsy amidy fa le izy zany sady hoe don no fahatserovana dia ho amidy ve. Marina fa bodofotsy 1000 isan-taona no zaran'izy ireo ary tsy nzaraina ho amina fokontany 10 izany bodofotsy izany. Fa miditra ao anatin'ny fanadihadiana hafandraisika izao. Mampiavaka ny la thérapie ny fampiasana ny teknôlôjia fitaovana enti-manotra isan'izany ilay ligne Gabesta mahery ny 20 ny aretina izay sitrana vokatry ny fampiarana ny thérapie bed. Marina fa ety Akorondrano no ahitana ny la thérapie ao amin'ny faritry ny Galerie Zoom ampitany Jean Boscor. Ivitoerana ho an'ny fikolonan'ny vatana vao nisokatra eto Akorondrano ny la thérapie. Mampiavaka azy ny fitsaboana amin'ny alalan'ny otra vokatry ny fampiasana ity fandriana ity na ilay antsoina hoe thérapie bed. Le fandriana amin'ny Nogabesta zany dia mampiasa ny teknôlôjia vaovao izay mampitambatra fomba be da be amin'ny fomba fanorana. Ao anatin'izany ny massage manuel tsotra traditionnel na ataontsika hoe mety mahazatra ny olona angambany tafiditra ihany koa ny shiatsu, ny acupression, tafiditra ao anatiny koa ny moxibustion. Ny fandriana dia miasa ataoko hoe mandeha ho azy de manière automatique manotra ny lay lamosina. Manatombo ny fanorana amin'ny alalan'ilay ligne Gabesta satria mahery ny 20 ny aretina sitrany. Tafiditra ao anatin'izay ohatra ny cervicarthrose, tafiditra ny fivolana ny taolan-damosina, syphose na le olona mivoaka be reny, ny scoliose, ny sciatique be da be, ny hernie discale, ny resaka lombalgie, ny problème amin'ny membre inférieur na hoe somary malemy sy ny ambony mazava ho azy raha hoe misy fahalemena amin'ny vatan'ilay olona zany dia afaka atsarainy Nogabesta avokoa le izy manatsara indridrindrindra izy ny fiasan'ny fo sy ny afokavoka koa. Ohatra karazany 4 no atao amin'ilay olona manaraka fitsaboana mandritra ny 40 minitra andraisana tanana azy. Eo ihany koa ny fampiasana karazana vato enti-manotra toy ny tourmaline, germanium, volcanique ary elvan. Ny asan'ireo vato ireo dia voalohany indrindra aloha manamafy ny taolana, faharoa manatsara ny élimination ny toxine anatin'ny vatantsika olombelona, fahatelo manao ionisation tsy vitan'ny mitsabo ny li Nogabesta fa manampy aminy koa amin'ny fiarovany vatan'olombelona, manampy amin'ny prévention na maladie satria manampy koa izy amin'ny hery fiarovan'ny vatantsika olombelona. Tsy adinona ny aromathérapie, fitsaboana amin'ny alalan'ny huile essentielle sy ny vokatra ara-boajanahary. Ho antsika rehetra liana ary manantona ny la thérapie ety Akorondrano ato amin'ny faritry ny Galerie Zoom ampitany Jean Boscor.
fa anatin'ny fankalazana ny fetin'ny mozika sy ny famariana ny fahasivitoana ny siny dia hikarakara festival lehibe eny Antsavola ny Nocoment. fampisehoana goavana etsy Antsavola ny 20 sy 20 ary 20 jona ho avy izao araka ity fanadihadiana dokavarotra iarahana amin'ny Angela Andriamasy sy Anjara Kotonorainy ity. Festival première édition sur l'allée des Palmiers à Tsavoul à partir de 19h. 9 concerts en 3 soirées. Seho sivy ao anatin'ny 3 andro no entin'ny Nocoment manamarika ny fety mozika amin'ity sady fankalazany ny fahasivitoana ny siny. Tapitra ny fampisehoana izay iarahana amin'ny tarika 3 isan'andro ny lakamisy moa zany miaraka amin'ny Princio tarika generaly ny tarika izay ny zoma miaraka amin'ny Salala i Rakrotsa Rabosa ny Sabotsy miaraka amin'ny Dodola Jojoby Tsiliva. Vita ny fampisehoana amin'ny alina dia misy kosa ho an'ireo mbola tena mankafy mozika izay afaka mankafy izany aty amin'ny Nocoment bara amin'io fotoana io ihany dia ohatr'izay foana isan'andro. Mpanakanto sivy samy manana ny gadony no iantsehatra ny 20 sy 20 ary 20 jona ho avy izao. No atolotra moa amin'ny tarika générale musique en général le izy dia gadona somary varié zany misy rock ao misy slow misy rehetrarehetra dia ohatran'ireny vitanareo masatra ireny ihany. Niverina zay satria aneo fisaorana an'le olona ihany koa zay hoe mba tsy nanapaka tanteraka amin'ny fandraisana tamin'ny tarika Salala fa mbola mitohy foana dia anamafy zay fa tongava maro amin'ny fotoana io fa ny fête de la musique zany fetsika rehetrarehetra fa tsy an'olom-bitsy akory. Za araka le tenenina Madame Fantsa teo moa tsy dia mipetraka eto loatra rehefa ela mpanao baolina taloha zany tena marina dia rehefa nanao mozika c'est un peu compliqué oharina amin'le rehetrarehetra satria ny anay amin'ny voyagenay ny tenenina ny fiainanay ny tenenina ny marina ty amiko zany avoaka koa amin'le mozikako. Hatramin'izay ny nahafantarana andrabosa dia ny mozika an-tanan-dehibe na musique urbaine ame zavatra milay be zay amin'io hitondra sakay kely ao anatin'ny lasopinay zay satria misy zavatra somary vaovao zay nomanina ihany zay mbola tsy teneniko eto aloha fa aleo nareo mpakafy nareo petit mozika sady fety mozika io andro io amin'io mihitsy ny fety mozika 21 juin. Sehatra vaovao be etsy Antsavola nanaovan'ireo fampisehoana ireo ho tapaka tanteraka ny lalina eny Antsavola mandritra ireo 3 andro ireo. Isy fandaminana manokana ihany koa ny fidirana. Izy ity moa zany natao système bracelet izay ohatran'izao hitantsika izao samy manana ny lokony ny andro dia rehefa te hijery ianao zany lakamisy dia maka mividy ianao bracelet menamena dia rehefa te hijery ianao zoma dia mividy ianao bracelet mangamanga dia rehefa mividy ianao te hijery ianao sabotsy dia mividy bracelet mavomavo. Ny maintimainty moa zany dia natokana ho an'ireo olona saina izany hoe invitation. Natao mirary dia mirary tokoa vidim-pidirana natao 5,000 ariary natao ho an'ny daholobe. Seho sivy iarahana amina mpanakanto sivy samy manana maizy azy no ameno ny andihany voalohany amin'ny Nocoment Festival sady ho fankalazan'ny fety mozika ny 20 sy 20 ary 20 jona ho avy izao etsy Antsavola. Samedi 22 juin, Dodol, Jojoub, Tsiliv, after au Nocoment Bar, Israk. Any ivelany kosa filoham-panjakana maro no taza nanome voninahitra ny 5 taona ny débarquement tao Normandie. Etsika maro moa nanamariana izany fa fotoanany koa nanarota ny filoha Macron nampitana afatra tamin'ny filoha Amerikana Donald Trump izany tamin'ity androany ity nambarany fa tokony aneo firaisan-kina sy aina malalaka anatin'ny fivondronana ho ihany ity filoha frantsay ity ndao arahana ny fanatetana. Visiblement, enina jona 4,7 enina jona 7,2 5 taona aty aorian'ny débarquement de Normandie, filoham-panjakana maro no tazana nanome voninahitra io daty manatantara io teto an-toerany. Isan'izany ny filoha frantsay Emmanuel Macron, ny filoham-pirenena amerikana Donald Trump ary ny premier ministre britannika Theresa May. Etsika maro no nanamariana izany, ny santatra ny fotoana ny nametrahan'ny filoha Macron sy ny premier ministre britannika ny vady fototry ny tsangam-baton'ny Memorial britannika teto Vers-sur-Mer. Teo ihany koa ny fanomezam-boninahitra manokana ireo miaramila maro namony ainy tamin'ny fanafahana ny La France teo ambany ziogany Allemagne. La cérémonie est aussi l'occasion de célébrer l'amitié franco-britannique.
fotoana nananarotany Flo Macron nampitana afatra tamin'ny Trump ihany koa ny androany nanoloana ny ambeten'ny Flo Amerikanina fa Amerika no lohalaharany. Tokony aneo ny firaisankina sy iaina malalaka anatin'ny fivondronana isika ho ihany ny Flo frantsay. Fitaratra amin'izany ohatra ny firenena mikambana ny OTAN ary eo ihany koa ny vondrona Europeanina. Taoreny mari-pahatsiarovana dia nisy ny fiaraha-misakafo niarahan'ireo Flo mpanjakana sy ireo olo manan-kaja maro teto amin'ny préfecture ny Caen. Fa ao Soudan kosa indray isika taorian'ny fanambarana izay nataon'ny filan-kevitry ny tafika momba ny fampitsaharana ny fifampiresahana sy ny dinika rehetra amin'ny ALC dia namoaka fanambarana indray izy ireo maliala fa miverina amin'ny fanapahan-keviny ary vonona ny ifampitraharaha amin'ny vahoaka mba ahafana mamany crise politika sy mametraka ny tetezamita iraisana ao Soudan. Naneo fahavinonana iroso amin'ny famahana ny crise politika manjaka ao an-toerana nandritry ny fotoana maro ny filan-kevitry ny tafika Soudanais. Malial nanao fanambarana tamin'ny fahitalavim-panjakana indray ny filan-kevitry ny tafika eto an-toerana fa miverina amin'ny fanapahan-keviny ary vonona ao amin'ny fifampiresahana tsy misy sakatsakana miaraka amin'ny vahoaka. Hatramin'ny alatsinainy teo Ratsahivy tafakatra 10 ireo namony ainy. Isam-bola vonjimaika izay nambola hitombo. Mahery ny 23 kosa ireo naratra. Ilay nitranga tamin'ny fiandohany ity herinandro ity moa no namoizana Soudanais betsaka indrindra hatramin'ny siny ny fihetsiketsehana teto an-toerana. Efa nanomboka tamin'ny 9 aprily teo raha iverenana kely no nampitokony ireo mponina teto anoloan'ny fohy be toerany tafika teto Khartoum taorian'ny fialan'ny Flo Omar El Béchir. Izay ny vaovao azo natolotra aloha tao anatin'ny tapany voalohany iny ampatahivina aminao fa tsy mbola fantatra mazava hatramin'izao izay namony ireo olona 3 miralahy hita faty tany ampikatafika atany fotsy ny farany herinandro teo nanokatra fanadihadiana ny anivon'ny gendarmerie pirenena manoloana izay. Mbola vitsy kosa ireo olona nanangatsaina tamin'ity androany ity ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina ary fanatanterana taminao koa fa voasambotra tao Paris io maraina io Amad filohan'ny Fédération africaine ny baolina kitra resaka kolikoly no antony ny samborana azy. Sao kosa dia atolotra anao ireo zanam-pandarana ho arahantsika indray ao anatin'ny tapany faharoan'ny logité amin'ny Kitakariva ity. Ireo seho anamarika ny farany herinandro maromaro izy ireo no hotanterina amintsika ato anatin'ny Waiza amin'ny Kitakariva ity. Ohabolana momba ny maso izay no napetraka tamin'ireo izay sendra fandraisam-peon'ny logité kosa atato anatin'ny Oyanao. Ary ny hafakely ao Inde manomboka izao dia ireo lehilahy ihany no mandoro sara-pitaterana fa natao maimaim-pona kosa izany ho an'ny vehivavy. Andao naraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina isika manaraka ireny zanam-pandarana ireny.